Anatin'izay sehatra politika izay ihany sy amin'ny fifandraisana amin'ny lafiny iraisam-pirenena, firenena avy any ivelany indray kosa moa sy ny sehatra iraisam-pirenena izay. Fifidianana roa moa izay no efa vita teto Madagasikara, ny fifidianana solombavambahoaka, ny fifidianana filoham-pirenena ihany koa, ary efa eo am-panomanana ny fifidianana manaraka i Madagasikara, ao anatin'izany moa ny fifidianana kaominaly. Tafiditra ao anatin'izay indrindra ary ny fanatanterahana ny fivoriana fahasivin'ny Groupe international de contact pour Madagascar na ny GICM, izay tanterahana eto Madagasikara amin'ny zoma ho avy izao. Fampahafantarana misimisy kokoa mahakasika an'izay. Atao eto Madagasikara ny zoma ho avy izao, etsy amin'ny Hôtel Ibis, ny fivoriana fahasivy ny Groupe international de contact pour Madagascar na ny GICM, raha ny fanambarana navoakan'ny birao-pifandraisan'ny Vondrona Afrikana eto Madagasikara. Ity fivoriana ity dia toy ny dinika natao nandritra ny fivoriana fahavalon'ny GICM atao Addis Abeba ny 6 septambra 2013. Nandritra izany dia mifanaraka amin'ny mpikambana rehetra fa hisy hatrany ny fivoriana aloha sy aorian'ny fifidianana iray. Fotoana iray ahafahan'ny mpikambana mijery ny ezaka vita Madagasikara tamin'ny fifidianana ary antsoina fanampiana amin'ny Madagasikara taorian'ny nahavitany izay fifidianana izay sy ny fiverenana ao anatin'ny rafitra manaraka lalam-panorenana. Ankoatra ireo vondrona iraisam-pirenena toa ny SADC, COMESA, COI, Vondrona Eoropeanina, Firenena Mikambana, OIF, Vondrona Afrikanina mazava ho azy, dia firenena maro no handray anjara amin'ity fivoriana ity, dia i Chine, Frantsa, Angleterre, Etats-Unis, Mauritanie, Mozambique, Nigeria, Rwanda, Tchad, Allemagne, Japon, Canada ary Suisse. Smaïl Chergui, ambasadaoro no sady kaomisera ao amin'ny Vaomieran'ny fandriampahalemana sy ny filaminana, no hitarika an'ity delegasionin'ny Vondrona Afrikanina ity. Tao anatin'ity fanambarana ity ihany koa no niarahaban-dRamatoa Nkosazana Dlamini Zuma, filohan'ny Vaomieran'ny Vondrona Afrikanina, nisaotra ny mpikambana ny GICM miasa eto Madagasikara.